Andrew Palemana. Intelo isan-kerinandro no hitrangana fanafihan-dalana amin'ny distrika Morafeno be. Gitara. Fanamboarana gitara. Nasarotra aza ny mitady akora tsy mena amin'ny tamin'ny any ivelany no vita malagasy. Gasy fomba. Ny tontolon'ny fitsaboana netim-paharazana no entina aminao anatin'ny fandaharana. Fanomerabanao trano ny tenako manjony fahitalavitra IBC. Manasanao ary eo anaraka ny IBC News hatramin'ny farany. Ho an'ny pejy ny toekarena avy hatrany. Mitaraina ny olona amin'ny fiakaran'ny vidim-piainana. Ny ankabeazan'ny olona dia tsy manana toe-bola natokana ho an'ny fety mihitsy aloha hatreto. Saika ireo zavatra ilaina amin'ny fiainana andavanandro no tena hitana io fiakarana io, toy ny vary, ny menaka, ny voatabia sy ny tongolo. Raha atao ny kajikajy, manodidina ny 200 ariary eo ny fiakaram-bidy, misy mihitsy aza ny tafiakatra avy roeny. Fanadihadiana hoentin'ny maolian-jara joary manana ho anao eo amin'ny sary ny Tahina Herzo. Mila miomana rehefa hiantsena satria dia maro ireo entana niakatra. Santiona ny any reto. Menaka amin'ny tavoahangy izao raha 107 ariary taloha tafakatra 807 ariary ankehitriny. Ny tamin'ny 75 ariary dia lasa 105 ariary. Ny tongolo indray raha 800 ariary ny kilao dia tafakatra 200 ariary izany. Ny tongolo gasy 7 ariary ny kilao ary lasa 800 ariary be izao. Ny sakamalao 800 ariary, ny kilao eny ampamongady ary lasa 503 ariary izany. Ny voatabia moa dia nahitana fiakarana avo roeny mihitsy satria raha 1 ariary ny kesika dia tafakatra 2 ariary izany. Fanampin'izay ireo voamaina filoaka ihany koa dia saika niakatra daholo. Raha ny fanazavan'ny mpivarotra moa dia efa mahazatra ny tahaka izao. Miakatra ny entana satria ratsy ny lalana. Ny amin'ny koa avondrona dia ratsy daholo zany ny vokatra rehetrehetra dia efa miakatra koa ny kazoara dia miakatra koa ny entana. Matetika aloha rehefa fetoatra izao tsy maintsy miakatra ny entany. Zanatany izao ny tongolo eto Antananarivo rery no misy. Dia lafolafo kely ny vidiny moa fetika eo fa ho avy dia mampiakatra izany ilay any ambanivohitra. Karaha mifety fa miakatra fotsiny fa ny olona tsy manam-bola dia miraviravy tanana ilay dia tsisy ninininy e. Dia simba fotsiny izany voatabia nefa ilay any am-potony tena lafo be dia tsy maintsy manaraka an'izay ny tena. Manararoatra an'ilay fety izany ilay olona dia ampiakariny ilay atody. Ie, dia izay mampiakatra anazy. Ho an'ny sakafo atao faran'ny taona indray, ireo mpiompo no tena manana tombony. Ho an'ny olona sasany moa dia ny efa mahazatra ihany no atao. Tsy manana angonina fa mitady isan'andro vao mividy. Tsy mika raha misy ambola an'izay fa arak'izay hita mbo amidy. Mividy ankapoaka ohatra izany. Tsy manomana fa izay eo ihany no ampiasaina sy ny ananovana. Miakina amin'izay tadiavana isan'andro e. Efa misy miompy izany tsika dia ohatrany mba misy raisina ao an-trano e. Entina ampianahany io fandaniana farany taona io. Efa mitsinjo ireo mpiasa matetika ny orinasa sasany ka mizara mpanegarinisy kilalao an'ny ankizy. Faritra mpamokatra sy mpamatsy arina fandrehatra ny any aloatra Mangoro. Ny ena nefa ny abetsaky ny vokatra noho ny fihenany velaratany misy ala. Ny ankabidina araka izany koa ny vidiny arina fandrehatra tany an-toerana. Fanadihadiana hoentin'ny Ajaravelona ho anao. Ankarary, toerana tokony ho 5.5 km alohan'ny idirana Moramanga raha avy aty Antananarivo. Misy eo amin'ny 30 € fianakaviana mivelona amin'ny fivarotana charbon ety. Raha ny nambarany eme, tsy mahavelona tahaka ny taloha intsony ity asa ity noho ny tsy fisian'ny entana amidy. Arakarany, amin'izao zao krizy le charbon a, dia arakarany misy mahatonga 10, 20 isan'andro. Raha anaty herinandro izany mety eo amin'ny 50 € na 70 € eo raha misy amin'izao. Ny faripahan'ny ala ny tena mahatonga ny tsy fisian'ny charbon amin'izao fotoana izao. Fampitana aloha izany raha tamin'izany hoe ohatrany hoe niala izany tamin'ireny moa kininina sy nana mbola nisy mihitsy ny kininina fa amin'izao fotoana efa maro le taranaka sy liana koa moa le ao amin'ilay kinina zany zao vao mifototra ohatra ny hoe miverina any fambolena kinina daholo ndray zany zao le matsinga sy le ankizy amin'izao fotoana satria talolo teo zany maka tsineritreritra an'izay zany le tanora sy le any atao anatin'izy satria vao fefeto ao anatin'le fanalamanga le tany. Rehefa fotoana fahavaratra tahaka izao, sarotra amin'ny fandorana ny charbon vokatry ny orana noho io antony io no mampiakatra be ny vidiny ety am-potony. Raha tamin'ny tandasa izao dia 5 arivo sy 1 ariary ny ray koa ny tety.
Oan pejni social kosa indray. Panendaka iray indray no tratran'ny mpitandro filaminana veny sotra teny fokotany atetezana vony omaletoandro. Nisoloky saretin'olona izy ity ary nitoy tamin'ny fanendahana mihitsy indray avy eo. Fantatra moa fa ny fiarahana miasa tamin'ny tompona saretona nafahana nanao ny fisamborana. Fanadihadiana nataony Maholinjaratsoarimanana eo amin'ny sarin'ny tahiana herizohatra any. Ratsaivina ny tantara, nindrana sarety tamina olom-pantatra iray mamihy, noho ny fifampitokisana dia nomeny ilay tompony tamin'ny mpantsorana izany ny alaka misy lasa teo. Gaga anefa izy fa tsy navery mamihy intsony ilay sarety, izany hoe mifankafantatra ny tompona sarety sy ilay mpindrana. Ilay tompona sarety izany mifankafantatra ireo, dia ilay mamihy izany ny teny hoe aleo ilay sombavety kely aloha ity sarety ity, tondrako entana ozy izy, dia nomena io ary eto ilay sarety netiny adala amin'izay ilay sarety dia tsy hita tsony ny adala hatramin'ny sarety tsy hita. Rehefa avy eo, tsy nahatana fakampanahy indray raha namana fa nanendaka poketran'olona iray teny Analakely. Nifanotona ny fitarainana avy tamin'ilay olona voaendaka sy ilay very sarety. Sady nandrahoana no nangataka fiaraha-miasa tamin'ilay tompona sarety moa ny prezidan'ny fandriampahalemana ka nahafahana nanatanteraka ny fisamborana. Voatery amin'izay izany nydreseko ilay tompona sarety hoe ampinao afaka manampy anay fokontany ve ianao hikaroko an'io olona io, dia nanaiky izy fa raha vao tsy manampy ianao dia ianao no tazominay amin'io. Isoranay mihitsy ny tompona sarety miaraka ny sakra nitady an'ilay bandy io dia azonay soma tsara moa ilay izy. Raha ny fanazavana, ny tanoreny foana ny voasiketatr' izay androany anefa dia voaporofo fa mpanendaka avy any amin'ny faritra hafa mihitsy no tonga ny afina teny an-toerana. Mariana fa vola 8 alina ariary, karapanondro ary kojakoja isan-karazany tao anatin'ilay poketra very. Intelo isan-kerinandro no hitrangana fanafian-dahalo any amin'ny distrika Morafenibe faritry Melaky. Ny komina Beravina ao amin'ny distrika Morafenibe no tena lasibatra amin'ny asan-dahalo. Ny alatsinainy lasa teo izao dia dahalo misa 70 no nanafika ity tanana ity, vokany omby misa 20% no lasan-dahalo. Miantso ny fanjakana noho izany ny mponina ny toerana sy ny tompona andraikitra mba hanampiana ny mpitandro filaminana. Fanazavana hoentin'ny Gasikara Fensoa eo amin'ny sarin'ny tahiana herizo. Mirongo fitaovam-piadiana mahery vaika ireo dahalo mandritra ny fanafiana ary mahery 50 izy ireo no manafika tanàna iray. Ity raim-pianakaviana iray ity izao dia vokatry ny tsy fandriampahalemana, voakapan'ny famaky ny lohany. Tena lalina be mihitsy ilay izy, tsy vitany oksigene ity fa tsy maintsy zairina. Any lama ity bandibandy, mbola bandibandy lavalava zay. Dahalo ireo izany? Tsy haiko ve tena fandehanjo matomasa amikapolo any adalo. Lasa olo ao izy? Lasa no de netsanyreo ao izy. Eo amin'ny misy vese manara-penitra io. Akoatran'ny fangalaranomby ataon'ire dalo ireto dia mandoritrano sy mamony ireo olona izahay manohatra azy ihany koa izy ireo raha ny fitarainan'ny mponina aty an-toerana. Vala mariny eo de endany ianao fa tsisy ombontsony zay eto Beravina fa lasa any amin'ny faritra Menatsimony ihany, tsy na Bebaka iny na any Akavandrano na aiza. Misy nanafika famin'ny andra tamin'ny kominina eto ihany amin'ny tany atao Ambalamanga ao Ambironjato tonga de nialandray andro. Asarotra ho an'ny mponina nefa ny anaraty ireto dahalo mpangalatsomby reto noho ny famaroan'izy ireo, eo ihany koa ny tsy fampin'ny mpitandro ny filaminana aty an-toerana. Ho an'ity kominin'ny Beravina ity manokana ohatra dia zandary iray natao an'ny olona 200 raha toa ka 8 fotsiny no isan'izy ireo aty an-toerana, izany hoe tsy mahampy ny isam-ponina no isan'ny mpitandro ny filaminana. Akoatr'izay, tsy ampy ihany koa ny fitaovana entin'ny mpitandro ny filaminana tahaka ny zandarimeriam-pirenena hitandrona ny filaminana aty an-toerana. Ary ny olona any ambanivohitra zao fa tena miakatra mameno tanàna dorodoro zao amin'ny fotoana zao, tsy misy tsony tanàna eny asitsisiny eny fa tena ravan-dalo faty olona ho amy very sanandrosanandro mba miezaka ihany ny fokon'olona sy ny gendarme mba miady amin'zalahy kanefa tsy maharesy. Ny ataon'ny mpiaramonina moa zany de ny fanenjehana rehefa misy ty mandeha zany de manaraka ny fokon'olona miaraka amin'ny gendarme de misy teny fankatratra de miady fa tsy maharesy ndraindray de matetika tsy maharesy satria matanjaka reo ka rehefa misy maty moa le mpanaradidy fa miferina ho azy. Atsin'ny kominy Beravina ihany no fa eo ihany koa ireo distrika eny atao anatin'ity faritry Melaky ity dia saika ahitana izany trangana fanafinany dahalo izany avokoa. Tsy misy ny fampandrosoana azo atao anefa raha tsy ampy ny fandriampahalemana.
manjaka tanteraka ny asandoala ty antoerana. Mangataka ny isin'ny operation fahalemana noho izany ny lehiben'ny faritra anty antoerana. Antony, mia mahazo vahana tanteraka ny asa fanafihan-dalo. Manadaro tokoa ny resaka tsy fandriam-pahalemana tia dia tokony hisy operation atao ato anatiny ity faritry melaky ity satria mandeha manao operation ny any Bongolava, manao operation ny any Menabe, ny olona ratsy rehetra avy any amin'ny toerana izay anaovana operation dia mandositra aty amin'ny faritry melaky dona. Raha tsy ivina dia isan'ny nampalaza ity faritra ity ny fisian'ny dinany melaka. Raha ny fanadidinina nataonay anefa distrika telo ato anatin'ity faritra ity no rava tanteraka izany dinany melaka izany. Anisan'izany distrikan'ny Maintirano, distrikan'ny Morafenibe ary Antsahalova. Mbola ahitana izany kosa ny distrika roa ambiny tahaka ny Ambatomainty sy Besalampy. Anoizantsika ny vaovao ary ny pejin'ny kolotoraly, fandarana gasy fomba, vokatra vaovaon'ny ABC, fandarana iray ho arainao eto amin'ny fahitalavitra isaky ny alady arivan'ny fitora, ny famerenana kosa dia isaky ny talata ariva amin'ny dimy ora, ny tontolon'ny malagasy, ny vako, ny fitsaboana nentim-paharazana, ny tantara, ny tanàna, ireo rehetra ireo no hitanao anatin'ny gasy fomba. Fanadidiana ho entin'ny Mahaolian'i Rajoharimanana eo amin'ny sary Gina Rajaonarizoa. Faly tafaraka aminao ato anatin'ny fandarana gasy fomba tompokilasy tompokovavy. Maro ny aretina mpiseho amin'ny andavanandrom-piainan'ny malagasy. Misy ny tsy maintsy entina dokotera, misy kosa ireo vitany ady gasy, ka hatsiarovantsika ilay fitenenana hoe raha sery vitana namalavy amonoana vatotra koa. Amin'ity fandarana voalohany ity ary dia ny fitsaboana nentim-paharazana no entina aminao, izany hoe ny resaka tsabo sy ny tontolony. Misy mpandala kolontsaina ho manazava amintsika ny andohan'izany rehetra izany. Fa misy mpitsabo ihany koa ho anapofontsika fa mahay zavatra tokoa ny malagasy. Ranjony dia ny safoko ohatra izao dia ny rorako ilay izy dia tonga dia sitrana hoe koa mankafy ny fomba malagasy ary ve ianao? Liana amin'ireo misitery maro isan-karazany, mandala ny fitsaboana nentim-paharazana, tea fantatra toerana manan-tantara maro. Ao anatin'ny fandarana gasy fomba avokoa ny valin'izany rehetrarehetra izany. Manome fotoananao ary izahay raha piso amin'ny fitora arivo. Misy karazana fitsaboana ihany koa nentim-paharazana izay mahakasika kokoa ny tontolo ny olombelona nofamandra. Ny fanahy zany a, fanaretsa tsy miteraka tsy amin'nylehibe indrindra dia azonretsa tsony. Raha ohatra izany ianao hoe anoan'ny biby any an-dalana ka hoe hitanao eo ilay biby dia vonjeo raisina ny akaina dia kosehina amin'ny faritra ny hohanina. Menaka ahoana? Arakaraka ilay aretin'ny olona ilay minitra ny resaka anazy. Ny ataoko dia rora sy dilo kokoa ihany fa izy ara-pahasambaran'Andriamanitra fa taona men'Andriamanitra ny razambe taloha izany. Mbola manaraka ny ABC News hatrany ianao tompokilasy tompokovavy. Anoizantsika ny vaovao ny pejin'ny kolotoraly hatrany. Mianika amin'ny gitara vita gasy ny mpanakanto malagasy, afaka namboarana gitara avokoa ny hazo rehetra misy hatrany bois de bene sy ny bois de rose. Manomboka amin'ny enina lariary mora indrindra arakaraka ny karazany sy ny habeny. Ny gitara sy ny manodidina azy no entin'ny rojo Andriamalala ho anao eo amin'ny sary mampiona Andrianjalala. Efa tamin'ny taona 1877 sirivo Rasefo no nianika tato amin'ny asa fanamboarana gitara ka hatramin'izao. Misy ny karazana gitara eto aminy, ao ny natokana ho an'ny lehibe, ny ankizy ary ny zaza. Azo no akora fototra ampiasaina eto. Raha ho antsika eto Madagasikara dia ny hazo rehetrarehetra dia mety hanamboarana zava-manen-daholo fa samy manana ny sokajiny. Raha ho an'ny fanaovana gitara zao dia misy ny hazon-drano, misy ny voatsilana, misy ny voamboana, misy ny bois de bene, bois de rose fa iny ireo moa fa lonjalahy amidy any an-dafy tsy mihinantsika. Matoraka ny vita vahiny tsara ity vokatra ity. Manana faneny miavaka ihany koa ny asa tanana vita malagasy raha ny nambaran'ny mpanakanto. Izay zany hoe raha sahala aminazy io an
de hitako fa tena ohatranitsika tara tazonika teo de nafinaritra soupla tsara amin'ilay anazy a de tsy hitako mahasamby hafa anazy amin'ilay vita avy any velany zany raha mbola hoe ilay rafitra vita tanana gasy aloha mbola mahafa-po. Toy ny any ivelany mahavokatra karazana gitara toy ny gitara klasika, akostika, folk ary elektrika mpanao asa tanana vita malagasy. Marihina moa fa tany aloha ireto mpanao asa tanana ireto no nampiasa andramena sy ny hazo mainty amin'izao fotoana izao efa tsy afaka mahazo izany intsony izy ireo. Ho an'ny pejin'ny sosialy kosa indray, fikarakarana tarehy anisan'ny zavatra tena tiany vehivavy indrindra rehefa vanim-potoana fety toy izao. Ilana fitandremana hatrany anefa ny fampiasana azy ireny satria tsy maintsy ampifanarahana amin'ny hoditra. Misy koa fomba iray fikarakarana tarehy mety hiteraka ho mamiadana. Ny atsipirihan' izany hoentiny mendrika ara-marilao anao eo amin'ny saringasika ara-fenisoa. Antsoantso ny ataon'ny vehivavy raha mandalo eny an-tsena mba hampiasa ireo menaka tarehy. Mbola maro nefa izy ireo no misalasala ny fampiasana izany. Taloha aloha izany mampiasa dia ohatra ny boaka monomonoko ny tarehiko dia tsy mamotra. Tsy mampiasa fotsiny ahako fa ohatrany hoe tsy dia mampataitra anahy mampiasa ilay izy. Ny hoditra voalohany ny epiderma simba dia ny derma simba. Misy amin'ireo vehivavy ihany koa mampiasa ireny menaka manepaka hoditra ireny mba hahafotsy azy. Marihina nefa fa mety hiteraka ho mamiadana izy ireny. Menamena ny tarehy. De vokatra tena ratsy izany a, lasa maome alalanandra kely majinika ilay izy. Mety hoe kansera, kanserana hoditra. Tahaka izao avy ny akora ampiasaina ao anatin'ny tony menaka amidy any an-tsena tony. Misy crème, renesa betamethasone ampiasainay, mampiasa fanisy, mampiasa ao arakarak'ilay olona ihany. Fa kosmetika tsy maintsy miaraka azo foana ny fiandrehibavy iny. Menaka tarehy manitsy tarehy io arakarak'ilay composition. Fa renesa ohatra mampisafidolo izay izy koa tsisy ampiasaina. Malaza hatrany ivelany tony menaka tarehy vita malagasy tony. Marihina nefa fa tsara hatrany manantona mpikarakara endrika amam-bika na mpitsabo melohan'ny hanosotra zavatra iray amin'ny hoditra. Anoizantsika ny vaovao ny pejin'ny sosialy hatrany. Ny 50% mponina ao amin'ny kommune Morafeny be dia tsy manana soram-piankohonana avokoa. Ny 20% mponina mihoatra ny 800 taona ihany koa dia tsy manana karapanondrom-pirenena. Ny fahazaran-dratsiny mponina no antony mahatonga izany raha ny fantatra. Hisy araka izany ny opération Kopi izay ho totosain'ny kommune any an-toerana hamerenana ireo vahoaka ao amin'ny ara-dalàna. Fanazavana hoentin'ny gasika ara-fenisoa eo amin'ny sarin'ny Tahina Herzo. Ny 50% mponina ato amin'ity kommune Morafeny be ity dia tsy manana soram-piankonana avokoa. Ny tsy fahalalan'ny mponina eo ihany koa ny tsy fahazarana no antony izany raha ny fanadidinana tao. Efa zatra ny olona taty mihitsy ny tsy manao kopi na hoe ataontsika hoe efa teraka misy amam-bolana izy a dia fanentanana mafy be izay izy vao mandeha manoratra ny manao déclaration de naissance izany. Manodidina ny 700 sy 800 ny mponina ato amin'ity kommune ity. Rehefa misy fanentanana ihany anefa vao mazoto manambarany zanany ireo mponina. Asehatraray iadivana amin'ny asandalo anefa ny fisian'ny taratasy ara-dalàna tahaka ny soram-piankonana sy ny karapanondrom-pirenena. Opération zay ny kopi aloha io de tena ezakinay mihitsy azy izay kommune fotsiny manokana fa tsy hoe misy famatsimbolana ina fa ezakinay a idinay fotiny zay de anao fanentanana zay na sensibilisation de tonga de anao kopi maimaipoana e. Isy araka izany ny opération kopi izay ho tontosain'ny kommune aty an-toerana amerenana ny vahoaka indray ao anatin'ny ara-dalàna. Ny fahazaran-dratsin'ny mponina moa no antony mahatonga izany raha ny fantatra. Ny fanarenana ny kommune tsirairay dia miankina amin'ny seha-piariana misy ao aminy. Izany no fanamby napetraka ireto tanora ireto ka niofan'izy ireo mba hahafahana mitondra anjara biriky amin'ny fampandrosoana. Fanadidiana. Tsy ampy fiofanana arakasy ny ankamaroan'ny tanora. Maro ireo fikambanana mivondrona amin'ny fiofanana kanefa tsy mahasarika ny maro. Ny seha-piariana ivelaran'izy ireo rahateo tsy ampivelarana no nitoetra raha-misy eo manodidina azy. Ny fiofanana tsy hoe ampitanteraka angamba fa ny fiofanana omena anazy zany a ahafahany mampiasa satria mila miasa zany ny tanora
mila mietsika izy zany manao aktivite maromaro a, de io fanaovana aktivite io nefa tsy mbola ananan'ny tanora eto Madagasikara. Asam-pamokarana mitodika amin'ny varotra, izay no ampianarana ireo tanora tsy ankindoha amin'ny famatsiam-bola isan-karazana. Omena fahalalana ihany koa izy ireo hiaro an'ny tenany hamokatra ho an'ny faritra misy azy. Zavatra matetika mantsiny hoe be da be ny zavatra atao a eny ambanivohitra. Misy ny fampandrosoana eny a, misy ny vokatra, de ny olana de any amin'ny varotra foana. Tsy tafavoaka le vokatra. De ny zahanay zany a satria fampandrosoana ifotony miainga eny amin'ny kommunina le asa atao, de no ezahana mba tsy voatery miankindoha amin'ny tanàna hafa fa mba zay zavatra vokatra eo a de eo amin'zareo ihany mety ho lany a. Mandray andraikitra feno amin'ny fampandrosoana ny kommunina izay tompony andraikitra voalohany amin'ny tetika asa. Anisan'izany famoahana ireo vokatra avy any an-toerana ahafahana manampy ny fidiram-bolany. Anjara asan'ny kommunina moa zany ao anatin'le izy de manome ny kolekta ny donné rehetrarehetra, manome ny donné rehetrarehetra izy zany a mba ahafahana manampy azy amin'ny fanatanterahana ny tetika asa anankiray na ahafahana manampy azy koa amin'ireo mety fifampiresahana amin'ireo organisma izay afaka mamatsy an'izany tetika asa hitondra sy hiteraka fampandrosoana amin'ny kommune anankiray. Isy ampiariana ao amin'ny kommune iray no entina ampandrosoana izany. Tanjona avy eo ny ampaharitra io tetika asa io ho loharano mbola maharitra ho an'ny mponina misy ao aminy. Dia ny fanadidiana indray ary tompo kilasy tompoko vavy no antsika mamarana ny fampalalam-baovao amin'ity alina ity. Misaotra anao hatrany tenako naraka izany hatramin'ny farany. Mirary farany herinandro mahafinaritra ho anao kosa indray. Veloma tompoko.